Zay no mikasika an'iny trangan-javatra mampalahelo tapitra tamin'ny fotoana tsy ampoizina ny ain'ilay zazalahy vokatry ny hetraketraky ny mpamily ka anjarantsika ny mieritreritra mikasika an'izay. Hivadika kosa eo amin'ny lafin'ny delesta tsika zay anisan'ny mahazo antsika mianakavy eto andrenivohitra ary manerana ny Madagasikara mihitsy. Anisan'ny tena mampitaraina ny olona indrindra moa ny fahasimban'ireo fitaovana izay mandeha amin'ny herinaratra. Nandray ny hevitra izany olona izany ny mpanao gazetinay teto amin'ny MaTV Tahina Rarison sy Mamy Rasoanay. Tao anatin'ny herinandro mahery izay dia nampikaikaika ny mpampiasan'ny jiro ny delestazy izay nahazo ny faritra maromaro eto Antananarivo. Tsy ny fitoerana izany fa saikitratran'izany avokoa. Efa maharitratra any amin'ny adiny efatra moa izany fahatapahan-jiro izany, tsy andro tsy alina. Ny an'ny sasany aza moa dia indro isan'andro izany fahatapahana izany. Misy ihany koa ireo mpampiasa jiro no memenina fa dia simba ny fitaovana ao tokantrano noho izay tranga izay. Olana amin'ny famatsiana solika no mahatonga an'izany fahatapahan-jiro izany hoy ny Prime Ministra Solondrasana Olivier. Efeo ampikaroana vahaolana maharitra ny fitondram-panjakana manoloana izany. Misy ny zavatra izay tsy azo anoarana fa misy kosa ny zavatra izay iveriko fa azo evitena izany. Mahakasika ireny delestazy ireny izany tsy olona amintsika fa ilay acheminement gazoaly na tonga andeha. Ka izaho moa izany efa miteny foana fa angamba tsy maintsy hoenjakenjana kokoa izao ny fanatanterahana ny adidy satria mbola misy manetsy tadiny foana. Ary izay no antony tenenanay hoe aza lalaovina ny raharaham-pirenena, aza lalaovina ny fiainan'ny Malagasy satria raha ny zavatra niseho amin'ny faritra maro araka ny fahafantaranay azy dia resaka acheminement gazoaly ny mahatonga an'ireny delestazy ireny. Ka eto moa matompona andraikitra voalohany dia manome toky ary tsy vita ny anome toky fanaramaso ny acheminement ireny gazoaly ireny mba tsy fiverimberena an'ireny olana ireny intsony. Izaho tsy miteny fa tsy hoe tsy hisy tsony ny delestazy sindraindray amin'ny toerana maro noho ny zavatra efa nazavain'ny ministra izay tompona andraikitra. Ny antony maro moa mahatonga andreo araka ny teneniko ireny fa ny zavatra tiako tenenina fotsiny androany misy zavatra izay azo evitena, misy zavatra azo soroana toy ny hoe acheminement zany gazoaly zany ka tsy tokony hisy tsony zany. Ary manomboka androany nanomboka tamin'ny weekend anaramaso manokana an'io ny tenako mba tsy hiverimberena amin'izay tsony. Ny andrasan'ny mpanjifa moa dia ny iverenany amin'ny lonina izay famatsiana herinaratra izay.